Zanate fahasalaman. Merhabanov. Rojo raha ny vasoa fahasalamana. Misy famelabelana kevitra ataonareo miravavy androany eto amin'ny foyer universitairen'ny Cachan, afaka fitipitinina aminareo ve rojo? Ny atondintsika androany zany a dia ny fampimelabelarana ny teny malagasy izay ilaina tokoa indrindra ho antsika malagasy izay monina tia ivelana. Ilaina izy io ho andreo zany taranaka mandimby mba tsy ho very ary tsy ho ariana ny fomba ny fitenitsika malagasy sy ny fombafomba malagasy. Itsika olodehibe izay miaina atao anatin'ny tantara sy rehetrarehetra mety mahay an'izany rehetrarehetra any, fa ireo zanatsika izay nitombo sy niteraka tatia misy ny mety mbola mahay an'izany miary miarakamaro nefa tsy amin'izany. Dia miaraka amin'nyranay mavisoa isika, dia izy a no mepongamane inary any zavatra hoentiny amelabelarana momba izay teny malagasy izay. Mpanoratra moa nareo sesako? Ento mpanoratra tantara, mpanoratra tantara sady mpilalao tantara, sady mpilalao tantara. Eny, lohahevitry ny famelabelara-kevitrantsika andro moa zany dia momba ny teny malagasy sy ny tantara nonjapeo. Ny tantara nonjapeo izay fitaovana anankiray entina hanabiazana ny tanora, ny fiarahamonina indrindraindrindra, ary koa entina ampitanahafatra. Dia izay no ezantsika voaboasana amin'ity anio ity a ao anatin'ilay famelabelara-kevitra izay hoarozantsika manatrika. Hitako tamin'ny afisinareo sy ny fandoratana mety ho fanabiazana ny tanora ihany koa, akoatrany hoe sady mampita mesazy araka fiteninareo azafady ilay varaminany na mampita hafatra ozy nareo amin'ilay afisy. Ahoana fandehan'izay? Iza nanazavan'izay? Izay indrindra satria ny malagasy tia miaino tantara, ary ny malagasy dia olony fo. Noho izany tsy dia mety amin'ny loatra ny tenenina mahitsy sy tenenina katezerana ny tenenina kasiana, fa raha ohatra kosa izy maheno tantara mitondra hafatra, iny no manintona azy bebe kokoa hahay andray lesona amin'ny fiainana ary ahay hitarika ny diany ao amin'ny fiarahamonina. Misy tena ampiny rojo ve amin'izay resaka izay? Manomana be izay aho a, fa indrindraindrindra koa manamafy a an'ilay tantara izay entina anabeazana antsika na olodehibe ary angamba mbola mila beazana ihany koa tsy mizaza ivery. Raha hitarina kely ny tantara koa ve afaka atao amin'ny tele vision? Onjapeondra satsika teo fa afaka atao an-tsary io ve ilay tantara? Raha ho an-tsary indray izy dia lasa filma ka. Misaotra anareo miravavy amin'ity resaka fohifohy ity, dia mahavita be amin'ny famelabelarana izay ataonareo. Misaotra tompo, dia manaratra ny farany. Velo? Velo mareo.